pejim-baovao hafa tanteraka kosa indray ny 12 hatramin'ny 15 ny volana novambra ho avy izao no anatanterahana ny andiany fa 17 ao anatin'ilay hetsika salon international de l'habitat eny Tanjombato eny no anatanterahana ity hetsika goavana ity amin'ny maha salon de l'habitat azy moa zany dia ho maromaro ireo fandaharam-potoana ho hita maromaro ihany koa ireo trano eva mampiranty zava-mahaliana. Ho tanterahana ny 12 ka hatramin'ny 18 novambra izao ny andiany fa 17 amin'ny hetsika salon international de l'habitat eny amin'ny parc des expositions Forelo Expo Tanjombato. Raha ny tamin'ny taon-dasa dia nisy fiakarany amin'ny 1% ny mpandray anjara satria tafakatra 20% izy ireo ampiraty vokatra mandritra izany raha toka manodidina ny 70% teo eo foana nandritra ireo andiany dia ao aloha. Efa voasikajo ambohi-piona ny saim-pirenena voakasika ao anatin'ny tontolon'ny trano sy ny taozava-baventy ny salon international de l'habitat no izy mamondrona ao anatin'ny toerana iray ireo mety ho filany mpitsidika eo amin'izay tontolo ny fanorenana sy ny trano izay araka nambaran'ny komity mpanomana androany nandritra ny valandresaka amin'ny mpampalala vaovao teto amin'ny Louvre Taninarenina. Azo laka mandritra ny hetsika araka izany ny makasika ny fanorenana trano, ny angovo hazavaozana, ny fanatsarana ny endrika amam-bika ny sy atiny ary ivelan'ny trano, ny fikojakojana sy ireo asan'ny orinasa mpivarotra sy manao asa fanorenana trano. Tafiditra ao anatin'ny hetsika ity trano dia isy ny andiany faharoa amin'ny hetsika Biennale des Arts de l'Océan Indien izay hanomezana lanja ireo sary hosodoko malagasy sy ny art plastique contemporain.